Raba tompoko, faly tafahoana amintsika rehetra. Dokotera Ranay Varosoa Jean Freddy, mpampianatra mpikaroka ao amin'ny Oniversite Anantananarivo, mpikambana ao amin'ny filakevi-pitantanana ny Oniversite Anantananarivo, isolotena ny faculté de science, nandalina manokana mikasika ny varika na ny primatologie moa. Dia isan'ny zava-dehibe sady mahafinaritra voalohany ireo namboly ny hazo izay nolovaintsika ankehitriny. Tsy mba nanaovana asa tery vozony ireo fa namboly hazo ho antsika taranaka malagasy tamin'ny kitsipo, ka nahatonga antsika nandova sy nirehareha ka nasany teny hoe roviana ho lany ny alatsinanana. Ao anatin'ny vanim-potoana tena mangotraka dia mangotraka isika amin'izao fotoana izao, sady vonoantsika ny mpamboly hazo ho nosimbaintsika ihany koa ny hazo irahantsika malala ny falany tamingana ireo zava-boaritsika ireo, fa simbany tontolo iainana izay miteraka hafanana fiovovan'ny toetr'andro ary izay no isan'ny nanintona bebe kokoa izany tao amin'ny asa fiarovana ireo varika ireo. Aveza marina moa izany ny ireo gidrotsika ireo ny fitokana monina ny teto Madagasikara nahatonga azy ireo tsy sy manana izao tontolo izao, fa itsika rery ihany ny nananana azy fa na dia dina ara-poto tara azo izay no isan'ny zavatra lehibe sady nahafinaritra indrindra izany na ny ara-jenetika izany ka nahatonga nandalina manokana an'ireo varika antsika ireo nahafatra amintsika vahoaka malagasy manontolo, indrindra isika tanora ankizy madinika. Ao anatin'ny vanim-potoana tokoa isika tokony andinihana ny avy ary avonina ametraka tontolo mahafinaritra ao antsika ireo varika ireo. Tsy miteny ireo kanefa ny manao asa goavana ao antsika, arovy re satria raha miaro ny varika ianao dia miaro ny ainao manokana ihany koa ianao. Raha tsy miaro ny varika ianao dia ringana ny ala, ringana ny hazo izay olovainao. Isika rehetrareo tsy mahavita fambolen-kazo mihoatra ny vitan'ireo varika efa lasa ireo. Misaotra indrindra tompoko.